Ariary. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Dada oa! Nosoratan'i Tsiolaka. Hariva, Herilanto sy Maminirina. Rojo Ranaivoarisoa ary Mampionona. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro voalohany. Oh, tokoa ary ka miangaly a! Hoe ahoana izay ry dada? Rahoviana tokoa moa ianao ity no andeha hitady fianarana any an-drenivohitra? Miankina amin'ny fahafenoan'ilay saran-dalana ihany moa io ko. Ko raha ny tokony ho izy aza mitapa-bola an'izao efa tonga any. Tena izany tokoa moa. Andraso ary fa hampitondra taratasy an-dRazily sôfera amin'ny alarobia hilazana mialoha ny etsy an'Andrineny Faranao. Ka ny olana koa ange ry dada ny vola kely tahiry mba nangoniko hatrizay ka tsy ampy atao saran-dalana akory e. Mbola hivarotra an'ireo akohako ireo aho izao fa miandry tsena amin'ny alarobia fotsiny. Aa ka! Tehirizo ihany ny volanao fa efa nandinika fa aleo amidy le maly sy le marija fa sady efa antitra tsy mahatondra sarety firy intsony koa reo, aleo avadika vola amizay. Ô ry dada, soa mba tokony ho ny iray ihany no amidy fa ny vola ange ka mahita lalana rehefa tonga eo e! Hum! Tena marina ihany izany ry kala petakorony ity a! Angaha vitan'ny mahita lalana fa miantso aretina koa aza indraindray? Ka izany ange ho'a mantsy ianao e! Eny e! Fa ny tena marina misy tanimbary sakamena iray valy izay kasain-dRamarikoto amidy dia raha tahiny mbola tsy lafo dia hovidiako hanampy ny antsika. O ry dada, aty aloha ny akalana fa sao hetsi-pototra eo am-patana eo ty ianao ka hanahirana ka. Izay ve ianao vao mahatsiaro an'izany anaka? Atolory kely ahy aloha iny fisotra afo iny fa tena mahanetroka be ireto kitay nasoriko ato ireto. Marina, matin'ny setroka mihitsy ny masoko sady. Aty ary re a! Tena ahiako maimbo setroka eo koa io vary amin'ny ovy nandrahoinao io ko. Aleo aloha hampiditra lamba fa sao kotsany orana koa ireo vao hanabe raharaha eo indray ka. Ndehana ry anaka. Tena sambany aho taty Antananarivo ry Peta a! Hay tokoa moa! Nefa dia efa 5 taona izay no nialako tany an-tanàna tany. Hay ve ka tena kitaba be tahaka an'izao ny aty e! Ndana me! Tena mitovy amin'ilay kiatikiaty Rabasy sy Mpijirika action amin'ny Raedimo tahaka any iny a! Dada ho aza dia manondrona ohatran'io ka! Tena mahamenatra raha sendra misy maheno ange e! Jeren'Ikalabozy anie itsy miaramila mitsoka sifletsy afovoan-dalana itsy e! Polisy mandamina ny fifamoivozana io ry dada! Maninona koa izao izy ka? Jereo, tena ankizy nedala a! Tsy mampitovy olona amin'ny biby fa raha omby tsara io tena marina tsy hanapaka blankar. Tena aza manondrana ho ahy ry dada ka! Ento aty ny entan'i dada ho entiko fa variana eto fotsiny tsika mandeha ihany ny fotoana. Aleo izy gony mifatotra misy ny akanjoko itsy no entinao ary e! Voay fa ary inona koa ity fonosin'i dada ao anaty lamba ity? Sa vao an-dalana avy any an-tanàna? Dray, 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 dray. Avelao fa lamba nandoavako tao anaty taxi-brousse iny. Berk! Tena dégueulasse kosa nareo ka! Dégueulasse ahoana amin'ity andro mamirifiry ala miangaly a! Efa hoe lamba avy nandoavako hoa iny aminao i glace e, glace. Tena tsy lafo ty. Aa, andao hakana taxi aloha any an-trano fa hanahirana raha zao paozinao zao no hitan'ny namako ka. Fa maninona anao indray izao ny paoziko ry Kah miangaly? Lamba flanelle novidiako tamin'ilay vola nalefanao tamin'ny Pentekosta anie ity izao e! Mbola tsy foky sasana hatramin'izao. Mba moramora re ry dada sao misy maheno ka hanala baraka ko an! Ary aza kalakalain'izany koa rehefa aty fa ataovy hoe miangaly fotsiny. Azon'i dada ve izany e? Ee, azoko tsara re ry kala bozy bakaka mpihinam-bary tsaka a! Dada ô, mba moramora fa tsy aty an-drenivohitra ange tsika izao e! Mbola tsaroako tsara ianao anaka le zindenda mpakalely kely misambotra sahona eny an-tsaha reny. Dia rehefa noana avy any dia. Be koretaka kely tsy laitra kisoka raha tsy mahazo endim-boanjo sy pokan'ovy. Tsy hitahita akory dia lasa vehivavy lehibe hivoaka ho Alzheimer. Ingénieur ary dada fa tsy Alzheimer izany aho. Alzheimer. Ingénieur! Alzheimer agronomie ve izany ianao io sa Alzheimer agricole sa. Ingénieur hydroélectricienne ry dada. Alzheimer alika chaîne ahoana re zany e? Ary mba mitenena mora hoa ry dada fa aza mitabataba ohatran'io a! Jereo fa mitodika aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Any an-trano hazavaiko an'i dada tsara. Ty tena manahirana koa aty an-drenivohitra aty ka! Marina moa e! Aleoko ihany mivazavaza amin'ilay paika sy ilay baka any an-tsaha. Tokony efa avoakan'ilay sepo marina zalahy ohatr'izao a! Izy ve ry dada tsy hahalala an'izay tokony hataony a! Raharaha efa fanaony mahazatra izany. Ary andraso aloha. Misy inona indray? Eto aty aloha le bezary tao body kely io fa misy bononoka nentiko izay any fa refina sahady aho zany ko no. Ndre, tako anao ô! Aleo re mba tonga any an-trano ry dada fa. Mademoiselle Miangaly. Merde! Aza miteniteny intsony aloha. Toa hendratra be ianao anaka. Bonjour. Ahoana leroa? Bonjour lesy a! Avy aiza maraina izy izany? Avy nitsena an'i dada fa. Ah, ay ianao ny dadan'i Miangaly? Faly mahafantatra tompoko. Za kosa no. Efa haiko hoe Merida ka! Sa moa tsy izay izy teo anaka? Stéphane ny anarany fa tsy izany. Za ve nahalalako? Azafady ry Stifano a! Faly mahafantatra e! Za indray no Razara. Rakotomidosa Razara no tena anarako feno. Fa tamin'ny andronay moa asiana anarana teny frantsay rehefa any am-piangonana. Anarana amin'ny batemy dia nasian'ikaky sy neny hoe Jampa, hiraikitra hoe Rakotomidosy Parazara no anarako. Jampa taloha fa tsy tiako ilay Jean. Tena mahafinaritra ahy ianao ity ramose Razara a! An, ity misy taxi fa ndao hody amin'izay aloha ka. Taxi! Dada ô! Oh! Andeha hivoaka kely aho aloha dia mety harivariva vao tafaverina eto fa eo aloha ianao mba miandry tanàna an! Fa andeha ho aiza ianao anaka? Andeha hanao reboisement any Alakamisy any izay andro any dia mety taraiky hariva any. Inona ity Rambazoma anaka? Any fambolen-kazo re izany an! Hay ve! Eny ary fa dia mahavità soa izany ianao e! Misaotra ry dada, izay fa lasa an! Tena vao 3 andro izay no nahatongavako teto Iarivo fa tena tsy tamana mihitsy aho ka humm! Asa manao ahoana izay le tondraka dahabe sy voly mangahazo any? Oy! Ary tena misy olona anie izany e! Izao ô! Za ihany ry ingahy Razampa Razara. Hay ve ingahy Rastafano e! Eh? Mandrosoa leroa! Salama tsara ve aloha ianao ry ingahy Razampa? Sa par hasard moa no mety kokoa? Aa salama ka! Jean pataloha fa par hasard takany a! Eh, ianao ity anie tena mahatsikaiky mihitsy e! Marina moa! Fa hono hoa? Hoe ahoana takany a? Nankaiza Miangaly no toa ianao irery no tratrako ato ko? Ka lasa namonjy Rambazoma any Alakamisy any izy amin'ity andro alarobia e! An? Tena mba tsy azoko koa izany. Ka efa tsy mahandry ny andro zoma angamba dia alarobia no any alakamisy hanao raha zoma. Ino ity raha mba zoma e? Hafa kely nareo ankizy ankehitriny io taka any a! Ah! Ary mba tamana aty an-drenivohitra ihany ve aloha ianao ity sa ahoana e? Oh! Tena efa tsy andriko leroa ze hodiana. Vao oviana no tonga kosa ve ry Ngarazara dia te hody sahady a! Ka tena tsy milamina anie ny saiko amle fiompiana kely sy fambolena any an-tanàna e! Ah! Fa iza tokoa moa izany no miandry ny any? I Septika zana-drahalahiko izao no mikarakara ny biby fiompiko ao e! Ah! Iza tsara hoe izy teo? Toa hafahafa be daholo koa ny anarana any aminareo izany ko. Ka tsy izany takany fa le zalahy io teraka tany amin'ny hopitaly be tao an-tanàna hono, de izany no nanaovan'ny reniny ny anarany hoe septika fa izany foana hono ny teny franse resadresahan'i Rasazy. Ie, Rasazy sy ny dokotera zany. Fa hoe tsara voatra le faux septique de mba nataony anaran-jarany e! Ah! De inona moa izany no ifandraisan'le hopitaly be sy le anarana amin'izany? Ka raha tsara midosy Alphonse no anaran'le zokilahiko, izay efa maty moa ingahy rainy. Hum! Mampalahelo koa izany. De fausse ny fiantsoanay azy. An? De mba tian'ilay ranotrako hitovy amin'ny anaran'i fausse hono ny anaran'ny zanany de nataony hoe Dosy manampy fausse epidika. Loza. Ody ry dada a! Dada ô! Ahoana izay? Tonga fa nalaky vita ny tany e! Hay ve? Izaho aty efa nieritreritra hoe taraiky alina any ianao ko no. Hay misy vahiny ato? Eh! Salut ndry! Manahoana letsy a! Hay ialahy tato foana? Izy no nanala fahanginana tato e! Tamana tato amin'i dadanao tato aho ry Miangaly e! Tena satriko ihany ny tafa taminy ko! Ka inona ary hono izany resaka tena nahavariana anareo mianaka tato izany ka? Inona moa fa dia miresaka ny any an-tanàna re izay a! Izany mihitsy! Tena mahavariana ahy ny mihaino ny tantaran-dry faux septique a! Tena nafana tokoa izany resakareo tato izany raha izaho amiko. Ee, andeha kely atsy avara-patana atsy aho aloha hihaino vaovao amin'ny radio fa eo nareo a! Hay tena liam-baovao ingahy Razary ty ko! Hitako ny mahalala zavatra maro. Manontany an'i Dada? Aleony ny sakafo no tsy hohanina toy izay ny vaovao no tsy renesina. Aiza ko ka tsy vohoka le le mijery enao ve gasy enao ve gasy nareo tiako aleo miheno radio. Nao ve gasy kosa hoe misy fandaharana filazam-baovao koa anie amin'ny televiziona e. Tsisy iraharahian'i Dada an'izay tele anao any. Manontany angaha? Efa nijery kosa tamin'ny taona 1990 tao amin'ny tele ana kaominina tamin'izany le saika tonga ny farandro. Ha! Zay indray ianao fa hanao an'izay hahaliana ahy ry ingahy Razara a! Fa nisy inona aloha tamin'izany e? Izay ary ny enao. Efa hoe nalaza be fa hoe tonga ny farandro fa nanafika an'i Koait i Iran tamin'izany dia namaly an'i Joda Missiel ny Caleçon niaraka tamin-dry George Sabotsy samy nanafika an'i Koait. Ah, hoe ahoana? Nalaza be hono tamin'izany hoe tonga ny farandro fa nanafika an'i Koweït Iran tamin'izany dia i Saddam Hussein ilay Zodam Michel. Ie, zay, zay indrindra ilay izy. Dia inona amin'izany moa no idiran'ilay caleçon fa tsy azoko mihitsy? I Georges Sabotsy aloha inoako fa i Georges Bush e. Coalition re a! Ah! Fa tamin'izany leroa fa ohatran'ireny fe dentifrice ireny le bomba hita amin'le télé a! Koi tahaka any a! Tena hoe nidatra amin'ny vava rivotra hoa! Ha! Henjana izany a! Fa dada ve izany tsy mety mihitsy raha tsy miteniteny foana amin'io teny frantsay io e! Maninona raha atao hoe afomanga rehefa tsy hay ny manonona an'ilay izy fa tsy fe dentifrice fe dentifrice eo. Record FM nanolotra anao teo. Dada oa! Nosoratany tsy olaka. Ariva, Herilanto sy Maminirina. Rojo Ranaivoarisoa ary Mampionona. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.